Alarbi, voluani volana novembre, tânăr telombropul si joariv. Falim tici că în tu câtă noi înjai, tu mclasi tu mcuvavi. Nisam până fân pala lambovet, om nifai talafcă mativi. Armanul țani ara bomba pira risono, manara kizai fai talafcă mativi. Izai, asena până zani nou, anara kiri vavau nangun ni până cazit nei. Nimandit nani fiv de anan nuisa tarati că vavau niti alna iti. Tsy misy fampidirana anarana vaovao ao anatin'ny listin'ny mpividy hiatrehana ny fifidianana ho filoham-pirenena atao eto Madagasikara raha ny nambarany eo anivon'ny seny. Ny andinindin'izay no arahantsika eto anatin'ity fanadihadiana ity. Ny lisitra ahitana mpividy 6 sy 8 sy 3 arivo sy 4 alina sy 10 tapitrisa no faranana tanteraka ny 20 volana jolay 20 sy 2 arivo teo ihany no hiatrehana ny fividianana filoham-pirenena tao eto Madagasikara raha ny nambarany seny. Tsy mitombona araka izany ny filazan'ny mpanao politika fa hampiditra olona 50 anatin'ny lisitra any amin'ny biraom-pifidianana ny seny vaovao tsy marina inina ahely mba hanakorontanana saina izany raha ny nambarany talekabinetra ny seny andria mifidy Jean-Louis. Misy zany ny filazana koa zany ankehitriny fa hoe misy any hoany anaran'olona 50 izay ho ampidiriny ho anatin'ny lista elektoraly izay efa nifarana ny seny tamin'ny 20 jolay 20 sy 20 telina izay tenisiny izany dia mbola manamafy fa ny listin'ny mpifidy isaky ny bureau de vote dia efa navoaka anay tao amin'ny sitiny seny ary efa nomenay andreo kandida izany lista mifidy zany isaky ny biraom-pifidianana ary dia azotsika atao tsara zany manamarina efa tonga ny androm-pifidianana raha mitovy an'ireny donnée na hoe reny information fa nanomenay amin'ny kandida reny ny isany mpifidy isaky ny bureau de vote fa raha misy fanampitomboana zany dia tsy maintsy hoiteo ka oka zany tsika tsy rorosaina amin'izay vaovao izay tsy verinay fa tsy mitombon'izay fa zavatra tsy misy mihitsy zany zavatra drany satria matoa zahay nanome an'ireny ministre ny mpifidy isaky ny bureau de vote reny dia entinay ampisa fangararana ary ny olona voasoratra anatin'ireny lista izay efa nifaranina tamin'ny 20 jolay ireny any reny any no listin'ny olona ana afaka manao an'izany fifidianana izany rehefa tonga ny 5 novambra. Ny 4 oktobra teo no natolotry ny seny ho an'ny kandida ny antotoakevitra momba ny mpifidy sy ny biraom-pifidianana manerana ny nosy. Nomena disika dura mirakitra izany izay kandida nahatonga solotena ary azo jerena ao amin'izay ny antsipirian'ny lisitry ny mpifidy sy ny mombamomba ny biraom-pifidianana izay voasokajy isaky ny faritany mba ho mora vakiana ary azo jerena isaky ny faritra distrika kômina Fokontany hatrany amin'ny toeram-pifidianana tsirairay. Ao anatin'ity volana novembre ity araka izany no voafaritra natanterahana ny latsabato amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Efa misy ny olom-pirenena novonina tanteraka amin'ny fiatrehana izay fifidianana filoham-pirenena izay raha toa ka mitohy hatrany ny fivoizana ny fampiatoana ny fifidianana tanterahan'ny vondro ny kandida. Roa herinandro mialohan'ny datin'ny 5 novambra mizara roa ny hevitra eto amin'ny firenena. Andany ny mpanohana ny kandida larana 3 izay efa vonina handatsabato ary resy lahatra amin'ny kandida toanany. Ho andretom-pona ho vangain-drano ireto dia tsisy ady hevitra ny fanohanana ny kandida larana 3 manoloana ny asa vitany. Tena vonina be fidy tanteraka tsisy ady hevitra. Tsy manontaniana intsony lambanao. Tapiana kuzi mbio. Raha ataoko ny fandinihana ankapobeny a ity lehilahy ity zany tena hitako manao amin'ny fo tanteraka amin'ny fitondrasana ny Madagasikara ary izy tena nahanao nahavita zavatra bebebe amin'ny Madagasikara zay zany anahy ay kadio karaha tsy fidianako ay agnaty
anakazaro e mavan. Ewa fifi dam titauti. Iantra zoe numero 3. E ma tunga nze dam lana kashchako fitunjan. E chaka dana vita shekutka. Miana chara dana nezaza shekda. Nizara kaye ezaza. Damana buk ezaza zo. Buki enara anda klas kople. Lesha ke matiera fitu anana nezaza. Io lo dai tocu. Nangara tu dirar minjinet. Sinete. Ieri, zei fangiena. Apașmalem central. Ankilany kosa ny vondron'ny kandida folo ho filoham-pirenena izay manana mafetrany fa tokony ato ny fifidianana. Izakitsaka ny lalam-panorena, lalam-panorena mazava. Ka ho misy kandida, tsy afaka manao kompatrôly satria marary bafy, marisika eto toerana dia tokony miato ny fifidianana. Mazava hoe zany, izay misy lalam-baranay hoe tokony ato ny fifidianana satria na io lafiny anankiray ilonja dia tsy maintsy ajanona sese ny fifidianana kanefa ny tazomina ihany le dasy mitsarainy tantary la sese io a tsy voavoalohany izy nanalavaraka ny vahoaka malagasy nylavaraka ny tenany a fa tsy fanaran-dalàna lava io a tsy azakena ary tsy janona mihitsy ty ritolona tya raha tsy miova ro rahafipanjakana rehetra reo tokony azovavy. Ilaza ny vondron'ny kandida fa manohy hatrany ny tolona ho fangatahana ny fanadiovana ny fifidianana ary taorian'ny fitetezana toerana maro teto Antananarivo sy manodidina fa nambo manaraka ho an'ny vondron'ny kandida ny fidirana eny amin'ny kianjany 3 May Analakely. Manany medisina ady an-trano raha toa tsy misy ny fandraisana fepetra ny antoko Refondation Totale de Madagasikara na ny RTM tarihan'i Joseph Randriamampionina. Ity antoko ity izay nanolotra tolokevitra ivoana amin'ny krizy izay nampafantarin'izy ireo ny mpanao gazety Omaly Fanadiadiny vola ravoavy sy Tsiragotarson. Nitaky ny fanatsarana ny zotram-pifidianana ary ametrahana governemanta vaovao ifanarahan'ny rehetra hiasa ao anatin'ny 2 hatramin'ny 8 volana ny antoko Refondation Totale de Madagasikara na ny RNTM tarihan'i Joseph Randriamampionina izay ministra teo aloha no sady efa kandida ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2020. Amin'izao fotoana izao hoe maninona moa raha mifampiresaka ny lalàna dia natao andrindrana ny fiarahamonina fa raha ny lalàna indray no hiteraka atao hoe korontana sady an-trano a dia izay ny ilana ny fifampiresana ka izay ny antsoina iny rehetra hoe maninona raha mifampiresaka andatapatra boribory. Efa misy moa izany ny sosikevitra efa nataonay an-tsoratra mba hahafahany rehetra mifampidinika izany atao hoe hevitra bazy zika bazy zany iny a mety ny rehetra hodinihana dia anasana iny rehetra mba hifampiresaka. Raha afelelasaka prezidan ratsoela zany hoe hekeny rehetra zany filatsahana dia amboarina ny seni sy ny ACC a sy ny karapanondro ny karapifidianana liste elektoraly karapanondro zany atao biometrika sy ny carte elektoraly atao biometrika. Fanifanitatarahana an'izay dia mila fotoana zay dia izay le tenenanay hoe le fotoana natanterahana an'izay zany a au gouvernement de conscience. Ny antoko politika nandray anjara tamin'ny fifidianana nanomboka tamin'ny taona 5 sy 8 miaraka amin'ny kandida ho filoham-pirenena amin'ity taona 3 sy 8 ity no miady hevitra amin'ny fananganana governemanta ifanarahan-drehetra hoy ny RTM. Antoko politika izay efa nandray anjara tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 5 sy 8 nakaty dia le collectif de kandida dia koa izany ny voasin'ny président Rajoelina dia izany ny propositionnaira ireo izany no hiady hevitra amin'ny fananganana gouvernementa izay atao hoe consensuel anatanteraka sy hikarakara ny fifidianana. Miantso ny rehetra mifampiresaka andatapatra boribory noho izany ny RTM. Raha mifampiresaka ny lalàna dia natao andrindrana ny fiarahamonina fa raha ny lalàna indray no hiteraka atao hoe korontana sady an-trano a dia izay ny ilana ny fifampiresana ka izay ny antsoina iny rehetra hoe maninona raha mifampiresaka andatapatra boribory. Efa misy moa izany ny sosikevitra efa nataonay an-tsoratra mba hahafahany rehetra mifampidinika izany atao hoe hevitra bazy zika bazy zany iny a
mety ny rehetra hodiniana dia anasana eny rehetra mba hifampiresaka. Nivotra ireo nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety no tanterahan'ny RTM Omaly. Mitoetra any kosa ny fampielezan-kevitra tanterahan'ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina ao amin'ny faritany ny Fianarantsoa. Anisan'ny nandalovany tao ambositra andrenivohitry ny faritra Moromany ny mponina any an-toerana izay resy lahatra amin'ny tokony hanohizan'ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina ny fampandrosoana ao anatin'ny dimy taona manaraka. Ny andinindiny izay miaraka amin'ny vola ravoavy sy Tsirako Darson. Betsaka ny asa vitan'ny kandida Andry Rajoelina ary ilaina ny anohizan'ny dimy taona manaraka raha nambaran'ny Upara ao amin'ny faritra Moromany ary manana toky ny handresen'ny kandida larana fahatelo amin'ny fividianana amin'ny 15 volana novambra taona 2023. Izahay vondrona ato anatin'ny Upara misy TGV misy sosa maromaro no ny foto-drafitr'asa izay efa nataon'ny filohan'ny repoblika izay kandida amin'izao fotoana izao amin'ny larana numéro 3 ny atono satria raha ohatra ka tsy président Rajoelina intsony na ny kandida numéro 3 izay milatsaka amin'izao ntsy eo intsony dia hijanona ndray fampandrosoana indrindra efa misy atao Moromany. Io dia mitovy amin'ny voatra trano raha solonao ny maso mavoatra trano a dia mijanona ilay trano dia lasa mivara lila ilay trano na ny béton zay tao raha misolo maso hafa indray ka aleo lay efa nandray atoko an'ilay masoan'ny trano manohy hatrany farany anatin'ny fampandrosoana ho an'ny Madagasikara satria resy lavitra Moromania fa vita daholo zay resaka hoe tsy vita tato Moromania. Zahay izao dia tany anatin'ny fanohanana olafa taloha fa rehefa resy lavitra zahay dia aleonay manohana kandida numéro 3 mitovy fampandrosoana ho an'ny taraka faramandrika amin'ireo foto-drafitr'asa zay fa maharesy lavitra ny filohan'ny repoblika ary mbola anohizana izany indray ao anatin'ny dimy taona. Rehefa vita ny dimy taona manaraka mahazo vita indray ny hafa mba mametraka to azo koa amin'ny foto-drafitr'asa. Hijerin'ny madinika ary hanome asan'ny mponina no anisan'ny andraindrain'ny mponina ambositra amin'ny dimy taona manaraka. Fitiavana Andry Rajoelina nambositra moa izany no izao no hitako fa tsy manodidy dia izay tena maharesy lahatra fitiavana azy tena vokatry ny foko ilay fitiavako azy izay fitiavako azy. Alefa lany izy dia mba hampanome tombontsoan'ny tsy manana asa eto ambositra izany fa tsy ny manodidina io azo kafana ny orinasa dia mena asa raha tsy manana asa ireo amin'izao fety bebebe tsy manana asa amin'izao dia ny maharesy lahatra fidianany Andry Rajoelina fahaizany mpoina zay zava-bitany ohatra n'ilay aretina teo rany izao dia lesy teo izy dia be ny maty ohatran'izay izao dia lesy teo izy dia be ny maty fa lay ravaly manana very ho avy amin'ireny tsy very ho faty tamin'ireny na dia mitsodrano azy moa izy ho tonga ao amin'ny vaomitoerana tanora indrindraindrindra anay surtout koa hoe anay ray aman-dreny mbola atao hoe azoazo atao hoe ao anatin'ny tanora ihany a miandrandra fivoarana anay miandrandra asa ho an'ny tanora miandrandra ihany koa mba hivoaran'ny zanakay a mba tena hoe ao anatin'ny fivoarana hoe mandroso ny tanindrazana mandroso ny firenena inonay inoko moa izany inoko afaka nahatanteraka an'izay izy satria efa hita ny zavatra nataony teo aloha tena nanao izy a tena niasa izy a ampitiavana nanaovany azy a dia fa miandrandra an'izay izahay amin'izao Andry Rajoelina numéro 3 ihany atsika eny tena anisan'ny tena nanamarika izany a le fitsinjovany an'ny aty amin'ny atao hoe aty ambanivohitra tamin'ny resaka vatsy nangohonana vatsy tsinjo sy ny sisa sy nanaovany andreo karazana sekoly maro samihafa na ho an'ny EPP manara-penitra izay na ny CEG na ny lycée tena anisany nanamarika anay izay satria manala fahasahiranana ho an'ny ray aman-dreny anisany tena manakaiky vahoaka mihitsy ny Andry Rajoelina indrindraindrindra manakaiky vahoaka izany izy tena hita hoe ny sahirana tena akaikaizina indrindra izay ny lazako teo hoe vatsy nangohonana tena anisany manamarika nyolona rehetra izay numéro 3 tena malagasy tsy manavaka. Ireo zokolona dia resy lahatra tamin'ny asa vitany Andry Rajoelina maniry ny hijerena manokana azy ireo ao anatin'ny dimy taona manaraka. Nitsodrana ny Andry Rajoelina tafapetraka sara amin'ny plasy izy dia mba hijery vahoaka majinika indray amin'izay maharesy lahatra io fidy numéro 3 dia satria efa niasa vita ny betsaka dia ireo mila tohizana
zavatra manara-penitra famatsinany ambanivohitra amin'ny rehetra vatsindakonana ay maty ny malagasy rehe tsy misy anazy tamin'iny korona iny rahay olona hafa ny teo tsy nijery ny vahoaka ohatra ny rainy ohatra hoe mpitondra hafa ohatra mpitondra taloha rainy tena androtsaka ny vatony misy a sy ny akona vorehetrarehetra amin'ny enina ambifolo tena ina mba hataony zany rehefa lany ray izy de mba jereny sosialy mbahoaka amzay ny manara-pelona vetombabe zeny mba sosialy mbahoaka koa mba jerena mirary soho azy fa tsy maintsy lany izy premiera toro de vita orakoraka fotsiny ny sahagna fa ny tsikoboka ihany tompony rano reo zany tsy haiky moa ny filazanyireo e zay izy tafotsiny andreo fa tsy makaiza zany reo ary nafa telo ihanyny atsika iandro rajoelona gataka ny jotolona zany fa tsyna jotolona akamana akamamiana ity manotovitra y satria de fafantatra y antamovoaka antamo farany a ny asa tao de mangataka amin'ny ambony a mba tena volany izy tateraka ny fandriana arka angatavavaka fo azo mandrakaribo e aritra amzatrade amfiaaaatetra na eo manangapatsy de tena mifidy azo mahity anay a tena manokana azy ya mero trois iandry iandry rajoelona tamin'n'ity voalohany volana novambra ity dia ny distrika ny nosy varika fandriana ambositra no nandalovany kandida larana fahatelo andry rajoelona fa nitondra ny heviny manoloana ny hetsika fidinana eny amin'ny telo ambin'ny folo mey kasain'ny vondron'ny kandida hototosaina ny sabotsy izao ny kandida andry rajoelona nandritra ny fandalovany tao mananjary tamin'ny omaly nambarany tamin'izany fa tsy mila korotana intsony ny firenena fanadihadiana tsy mila korontana intsony ny firenena ary ny mason'ny vahoaka no atao fa tsy andrombaka fahefana eny an-dalambe io no nambaran'ny kandida larana fahatelo andry rajoelona nandritra ny fionany tamin'ny vahoaka ny mananjary omaly manoloana ny hetsika eny amin'ny telo ambin'ny folo mey ho tanterahany ny vondron'ny kandida ho filoham-pirenena aiko anareo reo kandida reo a misy zao no milaza hoe amin'ny asabotsy ny andeha anongam-panjakana ry zareo tsika manao propagande ry zareo ny andeha anongam-panjakana ho any amin'ny 13 mey zay ny ataonao zareo to zao tsy mila korotana ntsony raha titandrazany nareo raha mila titandrazany ianareo a tsy njovo ny vahoaka malagasy satria tsy mila korotana ntsony ty fireneny ity a fa ny asoa ny vahoaka ny tokony ho atao a fa tsy ny andrombaka fahefana eny an-dalambe ekena za tsy ekena zay ny teneniko anareo hoe tsika mila filoham-pirenena titandrazana marina za tsy marina zao ny zavatra lazaiko aminareo zao ny zavatra lazaiko aminareo reo kandida reo fahefana ny dedaviny voninahitra no dedaviny toerana no dedaviny anakorotana firenena no ataony fa za kosa matoa milatsaka filoham-pirenena ny anasoany vahoaka no ataoko a ny anompo vahoaka no ataoko a ny ampandroso amin'ny madagasikara no ataoko a ary ny ampandroso amin'ny mananjary a zany ny ataopoko a zany tsy maintsy ataoko toglasy tobovary ekena za tekena nambarany andry rajoelona farahoarina tamin'ny teo aloha dia ampiakatra avofolo eny ny asa tanterahany ao anatin'ny dimitaona manaraka anisan'ny asa hotohizana ny fanamboarana ny canal de pangalanina ary nanentana ny mponina tao mananjary handray anjara mavitrika amin'ny fifidianana ny faenina ambin'ny folo ny volana novambra izy canal de pangalanina efa mandeha io ary tsy maintsy vita efa ao ny fanaovana dragage a ny canal de pangalanina tsy maintsy ataontsika misosa miala ny toamasina mandalo an'ny manoa mandalo amin'ny nosy vakya mandra mba tonga eto mananjary a tsy maintsy fitaintsika tanteraka daholy a iny canal de pangalana iny a mba ampiroporoko a sy ampandroso ny faritra ra manontolo ekena sa tsy ekena mety sa tsy mety zay nyteneniko anareo hoe mila mifanampy isika mba tena ampandroso a anty madagasikara malalantsika somamitsika ity noho izany dia matoky anareo a vahoaka ny mananjara matoky anareo a mifaritra vativavy ray manontolo a mba hahafahatsika manova tanteraka ny tantara dia amin'ny 16 novambra mila mandeha fitika rehetrarehetra kena sa tsy nambarany tao mananjariko fa hanamafy ny fanampiana ara-tsosialy ny tenany ao anatin'ny dimitaona manaraka ary mananjary dia hisitraka ny 50 sy 100 tapitrisa dolara hentina anampiana ny marefo izay arahana amin'ny banky iraisam-pirenena fampanantenana nataon'ny kandida
lahara na fahatelo ihany koa ny hanao moderna ny tanàna ny mananjary. Arabe tsy toerana tsy mananjary tsia, misy ranomasina ary indrindrindrindra tanàna tsara mananjary. Marina sa tsy marina? Mbola mila tsarana bebe koa rehefa mananjary, ekena sa tsy ekena? Zao eto amitya toerana misy atsika tia no atao hoe nataotsika hoe place vatovavy. De zao rehefa nanamboatra tsika tetika samar manerana any Madagasikara, de hoy aho hoe tokony mba amboarana tsara be eto amity toerantsy, ekena sa tsy ekena? Iny avenue iny nataotsika hoe avenue de l'émergence, ratsy be iny lalana iny tamin'nyzatatsy farana. De teny aho hoe aleo amboarina, vita sa tsy vita? De zao ary ity toerana misy atsika tia ho ataontsika toerana fialamboly farak'izay tsara. Mety sa tsy mety? Ahafahatsika manao fampisehoana goavana ohatra zao a, ahafahatsika mipetrapetraka ihany koa, asiana bon moderna, asiana jiro a, asiana toerana fisakafoanana maro be a. Zay ny anaovantsika amboarina tanteraka ity plasy a eto vavivavivavy ity tokoatoka. Mety sa tsy mety? De zao ankoatran'izay ihany koa ato an-tanàna ato mbola maromaro a ireo a lalana sivy, de efa nanaotsika tetikasa hoe ny akamaroan'ny lalana eto an-tampon-tanàna ny mananjary a de tsy maintsy fitaina atao goudron a mba atao mahafinaritra ny anan'ny olona rehetrarehetra fa tsy ho atao ratsy tsony. Mety sa tsy mety? Mila fampandrosoana sa tsy mila fampandrosoana mananjary? Mitondra vahaolana manoloana ny delestazy izay mampijaly ny mponiny mananjary ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina. Zay ny anteneniko anareo hoe za de hitondra ny hazavana analatsika ao anatin'ny aizina, ekena sa tsy ekena? Noho izany de zao nanao fanamby aho hoe amin'ny distrikta sivy ambe folo amby zato afaka enimbolana dia distrikta dimapolo ao anatin'ny sivy ambe folo amby zato a nanafarana parka solaire avokoa. Ka ianareo eto mananjara afaka enimbolana farafahaelana dia hopetraka arotokanatsika eto a ny parka solaire, zany hoe panneau solaire farak'izay lehibe ohatra amin'ity toerana misy atsika tia asiana parka solaire ngeza be a, amin'izay a tsy ho tapaka tsony ny jiro a eto mananjary a satria mendrika arazavana ny mponiny mananjary tokoatokoa. Nafana ny fandraisan'ny mananjary ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina nanomboka teny ampahatongavana teny amin'ny serana mpiaramanidina ka hatreo amin'ny toerana nanaovana midinina teo amin'ny plasa vatovavy tome folona sy rakotra volomboasary izay toerana nandalovandrehetra nahazo tso-drano avy amin'ireo ampanjakan'ny mananjary ny kandida Andry Rajoelina mivady. Ankoatra ny fitetezam-pasitra tanterahan'ny kandida laharana fahatelo midina ifotony mandresy lahatra ny olom-pirenena ho tonga an-dajabato amin'ny fahaenina ambin'ny folo ny volana novambra no sady ifidy ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina ireo mpitarika antoko mivondrona ao anatin'ny TGV Upara ary ny Armada. Mitety an'ireo distrika saridalana nefa lavitra no sady sy ho tonga ny kandida laharana fahatelo eto Antananarivo ireo mpitarika antoko ao anatin'ny Armada, Upara, TGV ary ny fikambanana AFF. Omaly de tao amin'ny distrika ny Ambodratrimo no nanomboana izany tao amin'ny kommuna Anjanadori, Mahereza ary Mahitsy no notsidihan'izy ireo. Nandritra izany no nanentana an'izy ireo ny mponina ho tonga an-dajabato amin'ny fahaenina ambin'ny folo ny volana novambra telo amby roapolo sy roa arivo. Fantatra ihany koa tamin'n'ity hetsika no tanterahana teny Ambodratrimo ity fa hanatanteraka hetsika lehibe eto andrenivohitra ihany koa ny sabotsy fefatra ny volana novambra ho avy izao ny mpanoana ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina. Nanatanteraka hetsika entina anoanana ny vondron'ny kandida teo anivon'ny distrika an'Andramasina ka tamin'ny alatsinainy teo de teo alatsinainy bakary no ny fampitaonina izy ireo ireto farany izay mitakiny hanajana ny fahamarinana sy ny fanajana ny tanindandalàna eto Madagasikara. Ny andinindin'izay teo alatsinainy bakary distrika an'Andramasina no ny fampitaona ireo mpanoana ny kandida misa folo omaly etsika izay mitaky ny fahamarinana sy ny fanarahan-dalàna eto amin'ny tany sy ny firenena raha ny nambarana izy ireo.
Tsy nisy kosa ny hetsika fotsy tamin'ity androany ity ho an'ny teto andrenivohitra fa manomana ny hetsika fidinana eny amin'ny kianjan'ny 13 Mei Analakely ny firaisankina ny kandida. Lafim-bavao hafa kosa indray voalohan'ny volana novembra amin'ity androany ity toerana maneratany anisan'izany ny eto Madagasikara dia manokana ny andro ny voalohan'ny volana novembra tahaka izao ho andro tsy esana, andro natokana hatsiarovana ny olomasina rehetra na ny fête de Toussaint ny voalohan'ny volana novembra. Ho an'ny eto Madagasikara kontra ireo olona mandeha mivavaka dia betsaka ihany koa ny manokana ny andro androany hamangina ny fasana ary hanaterana voninkazo andro olona efa lasa ny aloha lalana. Ny andindin' izay no arahantsika eto anatin'ity fanadihadiana miaraka amin'ny sariny Mamira Samoely ity. Maro no mihevitra fa fetin'ny maty ny voalohan'ny volana novembra tsy izany anefa fa andro natokana hatsiarovana ny olomasina rehetra na fête de Toussaint ny voalohan'ny volana novembra ary ny faharoan'ny volana novembra kosa no hatsiarovana ireo efa nodimandry saingy ity daty farany indray no lasa ho an-tsain'ny rehetra. Betsaka araka izany rehefa voalohan'ny volana novembra tahaka izao no mifanome fotoana manadio fasana mampifaly ireo taranaka ary indrindra indrindra ny fanaterana fehezam-boninkazo ho andro efa nialoha lalana. Ho an'ity renim-pianakaviana ity dia voninkazo izay nambolena son kolokolony no aterina eny amin'ny fasana misy ireo ray aman-dreniny. Ohatra ny hoe fafinaretana ho an'ny tena ny mikarakara le voninkazo eto an-tanàna dia indrindraindrindra hoe ohatra ny hoe zavatra zay tsara indrindra zany na dia efa maty ary izy mba fahatsiarovana azy amin'ny tolonandro ray premier novembra aterina eny amin'ny fasana dia hatramin'izay moa rehefa vokatra eto an-tanàna dia mety ihany no aterina makany. Efa fanaretana ho an-teny izany hoe ny vokatry ny tanàna ny tena no sy fianoan'ny fikarakarana no aterina any. Fotoana iray lehibe tsy azo adonoana mihitsy ny datiny voalohan'ny volana novembra araka izany ary efa betsaka ireo malagasy mamangy fasana manadio indrindra manatitra voninkazo ho andro avana efa nialoha lalana ireo. Fa ho an'ny mpivarotra voninkazo indray dia tsy dia nisy ny voninkazo tamin'ity ary mangingina ihany koa ny tsena raha ny maraina teo no nijerena. Na ny voninkazo betsaka tsena tsara fa tamin'ity voninkazo tsisy sady tena lafo be mihitsy dia mety hoe otsinina ka hatramin'ny otsinina zao ny voninkazo arakaraka zao ny vidiny raha ohatra zao le corona zao cent cinquante dia le rose zao tizindray 10,000 dia le bouquet kely 35 teny klael 90 80 satria tena lafo dia misy nyvoninkazo tamin'ity. Anareo moa premier ihany ve no mivarotra sa hoe satria ny olona ohatrany nalaty a latsy hoe 5 aneo andraindray ny olona na 5 dia mivarotra ka mbola misy mivarotra 5 mbola misy mivarotra 5 zany hoe mivarotra fao nareo manomboka antrano mbola mitoy foana le fivarotana androany dia amin'ny 5 indray androany dia amin'ny 5 izay ihany no antsesany. Amin'ny toerana maro eto Madagasikara indrindra fa any amin'ny faritra dia betsaka ihany koa ny mahatsiaro ny faharoan'ny volana novembra ary mbola betsaka ihany koa ny mamangy fasana amin'io daty io. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny lafin'ny toekarena ny asan'ny expert comptable. Hisongadina izany mandritra ny fanamariana ny andro ny asan'ny expert comptable izay ho tanterahana rampitso faharoan'ny volana novembra ary toy ny fahatelo ny volana novembra izao eny amin'ny kanala olympia andotapenaka. Etsika izay tafiditra ihany koa anatin'ny famarana ny ho lavitry ny expert comptable ny 50 taona nijoroany satria dia tamin'ny taona 2020 sy 2007 no nitsangana ny
ho lavitry ny expert comptable teto Madagasikara ny sadimy no nandrafitra izany tamin'izany fotoana izany andindin'izay no arahantsika miaraka amin'ny sarity Norbert Rakotomalala. Tamin'ny taona 2020 sy 700 arivo no nitsangana ny ho lavitry ny expert comptable teto Madagasikara. Dimy ny mpikambana nandrafitra izany tamin'izany, 40 taona aty aoriana, 70 ny mpikambana efa maty any eo amin'izay sehatry ny asa izay raha toa ka 80 mbola mpizatra raha. Mbola vitsy araka izany ny expert comptable eto Madagasikara raha oharina amin'isan'ny mponina sy nisan'ny orinasa misy eto amintsika. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny orinasa anefa ny expert comptable ary manamafy ny fahatokisan'ny bankin'ny orinasa ny fisiany izany expert comptable izany. Comptable dia vita eto Madagasikara ary azo lazaina hoe eto ary ny tena baziny, vita eto ny tena baziny. Fa misy ny olona, tsika mandray olona avy any an-dafy izay mody indrindra gasy. Ny raha gasy izy izany a dia afaka dia tena raisina tanandroa mihitsiny a jerena hoe mitovy ve ny diplôma, mitovitovy ve ny kursusna rahana dia afaka raisina ao anatiny ohatra raha misy commission manokana napetraka andinika an'izay zavatraizay commission d'équivalence ny anarany. Ozy tsika hoe vitsy marina le izy azo lazaina hoe ao anatin'izay 40 taona izay a dia angamba ny misy fotoana maharitra elabe mba tsy hitenitenenako foana tsy dia nampiditra loatra ny profession ny zoky teo aloha izany a noho ny lafi ny fahazakana araka ekonomika tamin'izany satria dia fa taty amin'ny rindrina moa izany amin'ny lafi ny fampandrosoana dia napetraka mihitsy ny ezaka hoe tsy maintsy mahatratra isa aingantsika ao anatin'ny fotoana fohy a kanefa koa tsy maintsy misy kalitao tsy maintsy arahana satria araka niteneniko teo a ny teknika samy mahay be dibe ny olona samy mahay ary be dibe ny olona hiteny hoe zako mahay an'io asa io fa eo amin'ilay comportement sy mentalité tena tsy hitovy mihitsiny ary tena hitanay mihitsy izany amin'ny fomba fiasan-davanandro zany dia izay mampatonga ny hoe betsaka koa ny olona betsaka nge ny olona tsy te hiditra ao anatin'ilay sehatra noho ny za tsy teny hoe nogejageja maro isan-karazany fa noho ny fenitra tsy maintsy rahana izay vao afaka manao an'ilay asa ianao izany. Ao anatin'ny fanamariana ny andron'ny asan'ny expert comptable dia isongadina ny anjara andraikitry ny expert comptable eo amin'ny sehatry ny toekarena. Mizara telo lehibe ny lohahevitra ao anatin'izany. Tena manankitelo velabelarintsika izany amin'ilay journée ireo a. Tena anankiray moa contribution de l'expert comptable dans le développement durable izany hoe fampandrosoana maharitra. Le fampandrosoana maharitra resantsika izany a ny anjaran'ny expert comptable dia hoe ahoana ny ahafahantsika mandrefy an'izany hoe fampandrosoana maharitra izany satria samy manana ny maharitra aminy izany a dia tsy maintsy misy norma atao amin'izany dia eo izany a misy anjara briki ny expert comptable na eo amin'ny fikarakarana an'la taremarka hoe ahoana ny fanangonana an'la taremarka na ny fanamarinana an'la taremarka raha ohatra ka tsy izy no mikarakarana azy satria araka ny teneniko teo a dia manana satroka roa ny expert comptable indray eo amin'ny fanampiana conseil indray eo amin'ny fanamarinana na fitsiriana. Dia misy koa ilay tena manankiray eo amin'ilay resaka agricole moa izany izao a raha tsika malala fa ny agriculture ny tena ozatry ny fiainana satria ao ny sakafo te izany dia raha ohatra ka nefa ny firenena ohatra amin'ny Madagasikara izay azo lazaina fa hoe firenena tokony hoe mpamboly a raha te hampiroborobo ny agriculture tsika dia tsy maintsy miditra amin'ny fanarahana fenitra ara-tery marika azo refesina tsara fa na mandrefy anazy dia misy ny expert comptable izay manana traikefa manokana ny amin'izay a dia miditra koa ny expert comptable. Ny tema fahatelo izay nyresantsika amin'io dia nyresaka expert comptable la corruption et la criminalité économique face à la corruption et la criminalité économique. Mazava ho azy fa raha ohatra ka manao fampandrosoantsika fa feno corruption na feno criminalité économique dia tsy maharitra izany fa mora mirotana. Dia eo indrindrany a ny expert comptable manana ndraikitra angeza be mihitsy izany a rehefa manao fanamarinana na raha manao fitantanana dia tena hoe miady amin'ny resaka kolokoly a resaka amina financementna terrorisme satria ireny zavatra ireny dia tsy mitarika antsika amina fampandrosoana maharitra. Etsy amin'ny kanaly Olympia Andotapenaka no anatanterana ny andro ny asa expert comptable manomboka rampitso ary itoy ny zoma 3 novembra ho avy izao. Isany manohana ity etsiky ny ho lavitry ny expert comptable ity moa ny banque BOA, BNI ary ny BMOI no ny asan'ny banque sy ny expert comptable tsy afa-misaraka. Manohana ny etsika ihany koa ny trano fiantohana aro.
fatunga teny amin'ny knapmad ny syndicat ny FM2F ny alatsinainy teo saingy nilaza ny mpiasa ny knapmad fa tsy anaraka ny fitokonana izy ireo ary tsy nisy fierahana mialoana tao tamin'ny mpiasa na ny syndicat ny mpiasa no antony izany. Nambara ny mpiasa ny knapmad ihany koa fa tsy tokony ampiasaina ao anatin'ny fitokonana ny anaran'izy ireo. Ny andindiny izay tsy nisy tenerana ary filazana fa hanao fitokonana ny mpiasan'ny knapmad manoloana ny fahatongavany avy amin'ny syndicat ny FM2F hamoaka mpiasa teny amin'ny orinasa knapmad ny alatsinainy teo. Izao zavatra izao zany a tsy tenerana amin'ny mpiasan'ny knapmad raha ny tokony ho izy aloha zany tokony izy fivoriana miaraka amin'ny knapmad fa tsy olona raina roa fotsiny hoe mpiasan'ny knapmad hiantso anareo a. Efa zay ny deklarena teo. Fa raha ohatra nareo anao an'le anona mpanao gazety dia tsy ao anatin'ny ansety knapmady a aza atao anaran'ny knapmady le izy zay zany mangatana izy manana droit ihany ny syndicat ministera iteny amin'ity maha département ao anatin'ny satria zany au début zany a tsy d'accord aminareo ny syndicat knapmady a am'izay zavatra zay. Dia izay zany tsy anekenay an'izy satria izay manana ny mangiry firy anay a amin'izao fotoana izao izay amahan'ny olana ny knapmady a efa andalana voavahany olana aminay a dia nambarany mpiasan'ny knapmady fa nanana olana izy ireo efa telo taona saingy tsy ny syndicat nanampy azy ireo. Tsy tehiditra raharaha politika ihany koa ny mpiasa raha nao mafisin'izy ireo hatrany. Izay mpiasan'ny knapmady izay soloky teny eto zany satria za syndicat amin'ny mpiasan'ny knapmady. Knapmady zany hatramin'izay nanana olana resaka karana. Hatramin'izay a ny syndicat ny ministera tsy nijery anay tamin'ny olanay. Amin'izao fotoana izao misy ilany zareo anay a dia tonga izareo mila anay. Nefa amin'izao fotoana izao zany a efa lalana ovoava zany a ny olan'ny knapmady satria ny knapmady zany a mandalo fotoatsarotra hatramin'izay efa telo taona zany mandalo fotoatsarotra tsisy olona nijory zany a namahany zany olan'ny knapmady zany fa i knapmady samy rery a no namaha ny olana teto amin'ny knapmady ka noho izany zany izay tsy d'accord a raha misy olona hijapy an'izay olana eto amin'ny knapmady zany satria hoy aho teo aloha hoe efa andalana voava zany ary tena accordenay mihitsy a le plan de démarrage a hoentina ny knapmady ka dia izay zany ny fanambarana avatehan'ny mpiasa. Mikasika ny raharaham-pirenena dia ny famahanany olana andatapatra boribory no arosony syndicat ny FM2F izay syndicat ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Zay famahana mafy ihany koa ny hetsika ny tia ny tolo ny mpiasan'ny fanabeazam-pirenena ny tolo ny mpiasan'ny mpanjakana ny amin'izao fotoana izao dia izao hoe mampirisika ny mpanao politika hiroso amin'ny latabatra boribory fa ho lavareny izao krizy izao ka hamotika ny asa sy hamotika ny fahefamividy ny mpiasa mpanjakana. Izay ny tena ny anganay nanomezana an'le 72 heure hoe tsy maintsy miditra ao anatin'ny latabatra boribory. Ny hetsika fotsy aloha izao no efa nanao antso avy hoe ndao hiditra amin'ny latabatra boribory fa ny an-daniny a amporisihana ihany koa mba hiditra amin'izay. Efa nanao antso avy koa zahay ho an'ny miaramila hoe tereo ireo mpanao politika ireo na hidio amin'ny toerana anankiray a mba hitady vahaolana maika tsy maintsy a hamaha olana. Fahatelo reo fitakinay rehetrarehetra zay sy nahita mbahaolana hatramin'izay ampidirina ao anatin'ny famahana olana zay ho atao eto fa tsy vahaolana politika ihany no atao. Nao mafisy ny mpiasan'ny knapmady araka izany fa tsy miaraka amin'ny syndicat FM2F amin'ny fitokonana ataony ny mpiasan'ny knapmady.
fa hampiatrano ny fivoriam-biraisam-pirenena ny Federasiona Malagasy ny taranja motosiklisma ny faharoa hatramin'ny fahadimy ny volana novembra izao filohana federasiona misy 25 eto Afrika no fantatra fa efa isany ho tonga eto Madagasikara hanatrika izay fivoriam-be izay marina fa misa 50% ny mpikambana ao anatin'ny federasiona iraisam-pirenena ka isan'izany Madagasikara. Taterana any nosy be manompoka ny 2 novambra izao ka hatramin'ny 5 novambra ny fivoriam-be ara-potoana ho an'ny federasiona iraisam-pirenena ny motosiklisma. Tombony lehibe ho an'i Madagasikara ny fampetranoana izao fivoriam-be izao satria filohana federasiona misy 25 avy eto Afrika ny fafantatra fa ho avy eto Madagasikara izay ahafantatra bebe kokoa mikasika an'i Madagasikara eo amin'izay lafin'ny moto sy ny akantony nosy be izay. Ni Fédération Malagasy ny motosiklisma zany dia niantso Fédération Internationale Moto anao ny Assemblée Générale eto Madagasikara. Tamin'ny 2018 nisy an'ilay vôty dia tamin'ny 2020 ilay izy no tokony natao fa nisy moa ny COVID dia tsy afaka natao tamin'ny 2020 dia amin'izao 2023 zany amin'ny 2023 zao zany izy no atao ao Nosy Be. Dia 2 ka hatramin'ny 5 novembra zany dia anao Assemblée Générale ao Nosy Be ny Fédération Internationale Moto Afrika. Misy eo amin'ny 50 ny olona ho avy eo ary tsy anao afa-tsy resaka moto dia rehefa vita zavatra izay dia anao excursion, hoentina anao excursion any Nosy Randa, représentant la Fédération eto Afrika eo. Inona ny tanjona? Tanjona ho an'i Madagasikara dia ampahafantatra antsika aloha zany, ampahafantatra an'ireo olona ireo aloha hoe misy motaly eto, misy toerana tsara be eto ahafahana manao tourisme moto. Fa izany zavatra izany dia mitaky fanomanana ho an'i Madagasikara. Isan'ny tetika asakoavan'ny federasiona ny anangana ivoteram-panofanana ampanamory sy mekanisien matianina eo amin'ny moto. Anisan'ny fanomanana tsy maintsy ataontsika dia ny fametrahana centre de formation professionnelle amina pilotage na pilotage amin'ny cyclocross io na pilotage any amin'ny on-road na pilotage ny touring. Fa misy koa zany ireo guide motard izay tsy maintsy omena formation. Misy koa zany ireo le taxi moto ireo tsy maintsy onjerena akaiky hoe ahoana ny formation le pilote na taxi moto ireo satria ny Fédération Internationale de Moto dia instance supérieure mondiale rehefa resaka deux roues, resaka sécurité routière zany deux roues, resaka formation na deux roues dia ny Fédération Internationale de Moto zany no instance supérieure eran'izao tontolo izao. 116 pays membre ny Fédération Internationale ao anatin'izay Madagasikara. Ao anatin'izay koa zany ny formation na mécanicien. Misy izy zany mécanicien agréé eto Madagasikara. Amin'izao tsika miresaka izao dia azo isaina tanana, azo isaina agnatin'ny ratsan-tanana ny isan'ny mécanicien professionnel formé amin'ny resaka moto. Io zany dia tsy maintsy asiana mécanicien agréé isaky ny faritra mba afaka irépare moto raha ohatra ka misy moto simba amin'ireo ilay olona mitsangatsangana ireo. Misy ihany koa ny fametrahana ny centre de santé agréé na centre de santé de référence afaka mandray olona marary na marary kibo io na maratra na tapa-tanana izay manao moto mitsidika ny Madagasikara. Io mitsidika Madagasikara io dia motara malagasy fa misy motara koa zany vahiny izay ho antsontsika Madagasikara. Tombontsoa ho antsika malagasy zany ny fahatongavan'ireo présidentna fédération ireo eto Madagasikara mba ahitany hoe olona mafinaritra ary firenena afaka mandray torinina na moto Madagasikara. Tanjon'ny fédération araka izany ny ampiroborobo ny azakazaka moto sy ny lafin'ny fizahan-tany ao anatin'ny ity fivoriam-be iraisam-pirenena ity. Fanatanjahantena kosa indray dia ekipa misy 70 eo amin'ny lehilahy ary 20 eo amin'ny vehivavy no miatrika ny fifaninanana taranja basketball eo anivon'ireo samy mpiasa ny banky. Natao izao fifaninanana izao hoy ireo mpikarakara mba hifankafantarany ny mpiasan'ny banky bebe kokoa.
Niditra teo amin'ny andro faharoa ny fananana taranja basketball eo anivon'ireo banky izay karakarain'ny ASB na ny Association des Banques. Tsy ahivina fa taranja 5 ny fananana teo anivon'ity fikambanana ity ka ny 5 ny efa vita. Ho an'ny taranja basketball dia nilalao maromaro ny tanterahana tetsy mikianjy ivelan'ny Stade Barea Mahamasina ny faran'ny herinandro teo. Nana zany fa misy taranja 5 efa lasa ny 5 kamizay basket zany nanomboka tamin'ny heriny fa tamin'ny aloha izay vao nanomboka tamin'ny kanja eksamanea zay zany basket. Inona ny azo ambarana izay fananana izay zany raha ho an'ny basket firy ny mpandray anjara olombelona no fisotro ilay fananana, inona ihany koa ny tanjona ao anatin'ilay izy? Tanjona ao anatin'ny fananana eo anivon'ny banky mba hahafahany mpiasan'ny banky zany manao fanatanjahantena ray. Olona zany ny resaka fankahalalana fankahalana mba fankafantatra ny mpiasan'ny banky zany eo ny banky io. De akoatran'izay moa zany mba fialamboly sy resaka fampiresahana eo amin'ny samy mpiasan'ny banky samihafa zany tena tanjona. Mpandray anjara 5 aloha ny isany membre ny Association Sportive des Banques zany a, de amin'ny lehilahy 4 ny mpandray anjara de ny vehivavy 5 ny banky. Inona ilay kategori an'ilay izy? Tsisy kategori fa mifangaro daholo zany, mba misy ny lehilahy de misy ny vehivavy, zay zany amin'ny ankapobeny. Toy izao ary ny vokatra teo amin'izay taranja basketball izay tao amin'ny vondrona dia ny baobaba nandresy ny M-vola tamin'ny 2020 tao amin'ny vondrona se tamin'ny elanelan'ny satokana 8:30 no nandresen'ny BMOI BGFI. Teo amin'ny ampola ako izay indray ny SMTA nandreso tamin'ny isan'ny satokana ihany ko any BFM tamin'ny 5:30 ary tao amin'ny vondrona A ihany ny BNI niondrika nanoloanany BOA tamin'ny 9:30. Ny CPM ao amin'ny vondrona B nandresy ny AFZ tamin'ny 9:30 ary ny CEM dia resy mazava nanoloanany MCB tamin'ny 9:30. Tsy ivina fa itoy ny faran'ny herinandro izao indray ny fananana eo amin'ny taranja basketball. Lalao efatra kosa ny tanterahana teo amin'ny taranja volleyball ny lahady lasa teo ka toy izao ny vokatra. Ny BFM nandresy tamin'ny setanoro ny CEM 5:20, 5:24. Ny SBM nandresy ny BCFI tamin'ny setanoro ray 5:20, 5:27, 5:26. BMOI dia nandresy ny SMTA tamin'ny setanoro ohatra 5:20, 5:24. Ary ny BOA nandresy ny MCB tamin'ny setanoro ray tamin'ny 5:20, 5:20, 5:20. Tapitra teo ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary asaina ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra MaTV. Veloma tompoko.